Karazany roa izay fanentanana ny mpifidy izay nanomboka ny folakandro teo. Nisy ny tranoheva nandraisana ireo olom-pirenena amin'ny fampiasana ny bileta tokana, fomba fandatsaham-bato vaovao eto amintsika. Dia eo ianao na ze ze safidinao, ohatra zao ty voalohany ty, dia io no cocher-nao na ataonao amin'ny encre rehefa tsisy tsy mampiasa stylo ianao, dia rehefa vita le le fisafidiananao a, dia ohatr'izao amin'izay ny fampiasa an'le vato, atao ohatran'ity aforitra anankitelo, atao mankato ampovoany izany, dia rehefa avy eo amin'izay alefa mankaty, atao anankitelo, dia alatsaka anao amin'izay dia vita dia manao sonia ianao. Vato fotsy izy raha ohatra ka tsy manisy n'inon'inona, tsy mame- tsy mametraka marika mihitsy izany ilay mpifidy, fa vato maty indray izy raha ohatra ka manao croix anankiroa ohatra. Taorian'ny fampahafantarana tahaka ny ahoana ny fandraisan'ny mpitsidika ny fampiasana azy. Mora ihany ilay izy rehefa tena ho raisina ho ao anatin'ny saina tsara sady mazava tsara ny mety. Mora tadidy. Mora tadidy. Miendrika birao fandatsaham-bato mihitsy ireo tranoheva, izany hoe mampiseho ireo dingana tsy maintsy atao rehefa amin'ny androm-pifidianana. Avy ao amin'ny isoloir, mahatsapa ny lafy tsarany amin'ny bulletin tokana ny mpanjata-bato raha oharina amin'ny teo aloha. Aleo ohatr'izao toy izay le maro be ireny dia itony ary no tena mety. Ho an'ireo mpanentana kosa, tsy nanano sarotra ny fampitana ny tsara ho fantatra tamin'ny olona. Ie, misy fasitrihana tokoa izany aloha ilay olona, maromaro no efa nandalo dia tsy dia maro ny nanontany fa tonga dia manatanteraka fotsiny ny andrana dia izay. An-tsehatra ihany koa ny fanentanana niarahana tamin'ny artista izay saika niompana tamin'io resaka io. Hita teny antsefatsefan'ny gradin etsy andaniny ny mpilatsaka an-tsitrapo hafa Mizara ny dika mitovy saingy mbola tsy misy ny sarin'ny kandida ny fandrombahana izany. Mba tena hijerevako any tena le endriny zany no tena jerevako anazy hoe mety sa tsy mety. Anjatony ireo mpilatsaka an-tsitrapo niaraka tamin'ny Ceni-T mpikarakara hetsika tetsy amin'ny Coliseum, nisy ihany koa ny vahiny izay monina eto avy amin'ny Firenena Mikambana izay isan'ny mpiara-miombon'antoka. Izay no manamarika fa nifidy ianareo.